Eo ihany tsika aloha. Nona be amilaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite, gratuite, gratuite. Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 30 avril. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 RTTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Oh! Vela vetivety aloha. Za maika be ako. Ma inona ary ty maika ty? Ah, vela aloha, vela. Tena maika mama. Ole. Maika la. Tena maika be mihitsy ny ako. Avela sy aloha, vela. Inona mamaika an'lahy inona? Tena maika be. Za miankina aminay anie zany. Ndeha dokotera sy aho. Fa maninona? Hazavao amiko aloha sao dia mba voavahako ny olana. Tsisy, ah, izy io zany dokotera izy. Tsy hitan'olona tsotra. Eh, zany mba nianatra dokotera ihany fa tsy navita hatramin'ny fianarana fa mba misy haiko ihany. Tsy mbola niteny an'izany ianao ka. Eny hoa fa inona ary hoa le olana? Ah, zay le izy andeha hitady dokotera haingakaingana fa le. Inona ny olana fa sao dia mba marina fa tonga lany sao dia mba voavahako le izy. Le vadiko hoa. Mila vady izy? Manja izaho efa vadiko mila vady ahoana lesy le antitsy? Marary izy. Dia za ho any dokotera haingana. Eny e, marary maninona e? Maninona? Marary izy za asa tsy mbola aretina mbola tsy ary nitsanga teto amin'izao tontolo izao mihitsy za mitsanga amin'izany. Inona le izy e? Mihodinkodina izy. Tsisy an'izany aretina mbola tsy mitranga raha mihodinkodina Mbola tsy naheno an'izany aretina izany raha tsy izao. Izy ty mahaleo. Mihaino mahaleo izy. Izy aloha mbola tsy Mihodinkodina letsy a. Inona izany sakafo inona? Hira mahaleo lesy zany a. Ah tsy izany ka. Na nisotro lasantsy izy, nisy rano zany teo na teo na tôbila teo mipetapetaka eo, de zay zany miandry an'ilay ankizy hoe andao am'zay ndeha hianatra, de iny izy de nisotro an'le hoe mangetaheta tonga de nisotro, de lasantsy nosotroiny. Nalany betsaka. Nalany betsaka mihitsy izy. Nalany betsaka izy de tonga de nihazakazaka nivoaka niôka nanoka eny ivelany tokotany, kanjo izy tonga teo an-tokotany eo tokotany io an, mihazakazaka mihodinkodina eo am'zaridaina eo izy mihazakazaka eo izy. De ahoana koa fisehony, zay ihany ve ny fisehony sa misy zavatra hafa? Mihodinkodina eo izy mihazakazaka anie zany mihodinkodina zany e. Ah. De ve misy feo? Misy feo. Mamoaka feo izy. Hoe ahoana? Ah, eiss, tsy ampy menaka. Tsy ampy menaka izy. Tsy ampy menaka. Fa izy hoe tsy indraindray tsy. Zany izy tsy de tena ohatran'ny manao tsinontsinona ny aretin'le vady. Tsy mamoaka sira retroka na rivotra ohatr'izany tsisy. Mihazakazaka izy ohatran'ny misy. Ay ay. Misy voa kely ny segment-ny a. Zany e? Ny ahoana moa ny fihazakazahany? Ahoana ny paozin'ny fihazakazahana? Ohatr'izao zany fihazakazahana ohatr'izao. Ay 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 ay. Na transmission na parallélisme. Fa elah le ty dokotera n'inona? Automobile. De inona zany no soso-kevitra avy any amin'lah? Avelao lesy izy hiodikodina eo fa rehefa lany lasantsy izy de mijanona. Zay anie le izy e. Oay le ty e. Ewa avela aloha oay fa oay zalahy. Ka le vavahadinay tsy midy. Sao de ta hivoaka izy tonga de manao accident. Izy aloha ohatran'ny. Eo ihany tsika aloha. Nona be amilaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Ho. Fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fanatanjahantena ho amin'ny fampandrosoana sy ny filaminana, ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena sy ny Fikambanambe Iraisam-pirenena momba ny Fahasalamana dia manolotra ho antsika hetsika ho an'ny fandriampahalemana sy ny fahasalamana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena ny alahady 23 aprily amin'ny 8 ora sy sasany maraina manoloana ny Lapan'ny Tanànan'Analakely. Hazakazaka manodidina ny araben'ny fahaleovantena arahina fialamboly ara-panatanjahantena toy ny fit fight, zumba, danse orientale, danse africaine, fampisehoana dihy mihaja, hetsika ho an'ny rehetra, maimaim-poana ary tsy misy fisoratana anarana. Mitondrà fanamiana ara-panatanjahantena miaraka amin'ny t-shirt fotsy ho an'izay manana. Partenaire, Commune Urbaine Antananarivo, Comité Olympique Malagasy, ASIF, Université d'Antananarivo. Presenting sponsor, Telma, boisson officielle, Eau Vive. Marquez des points pour le peuple et la planète. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.